Miarahaba indray tompoko vavy sy tompoko lahy izay eto amin'ny fandaharana Salangalanga ary misaotra anareo mandray anay ao atokantrano amin'izao alakamisy ariva izao. Miarahaba ihany koa ny Rina Rasoava miara-manolotra amiko ny fandaharana androany. Mirabanao Lovarabara ary miraba ihany koa atsika mpijery any atokantrano amin'ity takarivo ity. Manantena Rina Rasoava fa maro ny mpakafy ny baolina kitra manaraka ny fandaharantsika androany satria dia Andriamatoa Amady filohan'ny Fédération Malagasy ny baolina kitra no vahintsika mianadahy eto androany. Miarabanao Andriamatoa Amady ary misaotra anao namaly ny fanasanay teto amin'ny fandaharana Salangalanga. Miarabanareo mianadahy ary makasitraka koa anareo amin'ny fanasana. Satria tsy maintsy valandresaka ohatran'izao ihany ny ahafantarany mpanara-baovao momba ny indrindrandrindra momba ny baolina kitra ny manodidina ny tontolon'ny baolina kitra eto amin'ny firenena. Hono Andriamatoa Amady, izany anarana hoe Amady zany raha ampifandraisiko amin'ny baolina kitra dia efa ny taonany maro no nahenona izany Andriamatoa Amady zany hoe filohan'ny Fédération Malagasy ny baolina kitra. Efa ny taona maro ihany koa nefa no nahenona isaky ny misy tsy fahombiazana loatra nga ataon'ny ekipa pirenena malagasy no ahenona na ahitana sora-baventy hoe miala Amady tokony ametra-pialana ny filohan'ny Fédération ny malagasy ny baolina kitra. Efa ho folo taona taty aorinan'ny nahalany anao ho filohan'ny Fédération nefa mbola io ianao hoe ho filohan'ny Fédération baolina kitra tena tsy mampiontsina anao mihitsy ve reny le ataoko hoe fitakiana ataon'ny mpankafy sy ny tia baolina kitra eto Madagasikara reny. Tsara angamba relativisena ialako tsiny raha miteny an'izay za ny zavatra manodidina nyzay ery zavatra teneninao zay. Voalohany indrindra aloha fanamarena enana vo fahafolo taonako zao eo amin'ny présidence ny Fédération Malagasy ny baolina kitra. Talohan'izay zavatra hafa ny nataoko efa entraîneur ny club tany Majangaza tamin'izao zay ny fahatarana namo tamin'ny Sotema. Avy eo zavatra hafa ny nataoko politika ny nataoko nisy fotoanany ary zay ny tondra anaty eo amin'ny département tany sport tamin'ny gouvernement Ravony. Milaza anao hoe tsy mampiotsina anao reny. Si nizaniza tsy maintsy indrindra fa rehefa mpitatana anao tsy maintsy mandray ny critique rehetra zay hitanao. Fa nefa zay nilazaiko taminao teo hoe relativisentsika le izy tsy antokony olombitsy voapoussé avy aorina fantatra aveza le izy no andraisanao fanapahan-kevitra fa raha ohatra tena demokraty tsika dia mijery ny tontolo rehetra manodidina an'izay ianao. Za tsy filohany ligue anankiray fa présidany Fédération Malagasy ny baolina kitra. 22 ligue régionale eto Madagasikara no mametraka anahy. Azo ahitatra za zay hoe tokony isaintsainareo manao an'ireny zavatra reny. Izay ny kritika ataonao anazy nefa voalohany gasy izy sur le plan international tafititra amin'ny ataontsika hoe sehatra faratapony amin'ny fitantanana baolina kitra avy any amin'ny FIFA ohatra. Zany gasy voalohany tafititra membre ny commission ary vice-président ny commission anankiray. Fa aminao ve zany Andriamatoa Amady hoe olona olombitsy voatosika misy antony inona le mety ho antony mahatonga an'ireo le olombitsy ireo mitabataba sy manosika an'izay hoe mela Amady isaky ny misy zavatra. Inona moa no tadiaviny mila azo an'le toerako izy madama, c'est simple, mila azo an'le toerako izy fa mbola tsy naheno anao any Majanga, any Tuléara, any Androy, any Melaky, any Diego miteny aminao hoe miala Amady. Au contraire, za milaza aminao fa raha za midina any amin'ny province dia zavatra fitsorana lehibe no azoko. Raha ataontsika inona moa hitsarana raisitsika le tenin'ny rangara iny hoe asa vita ny fampitsarana. Mba hanontany anao madama io Fédération Malagasy de football io mitovy taona amiko. 10 ans laisitsika donc 40 zany talohako. Inona ny zavatra ray azonao tsapaitanana nataon'olona talohako. Eo indrindra ny fanontaniako anao hoe inona ary ny zavatra azo tsapaitanana tao anatin'izay folo taona na filohanao zay ka afahanao miteny koa hoe nisy zavatra ihany koa vitan'izany Amady zany teo amin'ny sehatra ny baolina kitra. Ankoatra ny tsiketo mako fiera foana rehefa miteny hoe raisiko aloha voalohany vatatenako
fieratsika miteny hoe ianina nge tena tafiditra mihitsy any amin'ny banque mondiale ianina nge tafiditra mihitsy amin'izao amady nefa reo sehatra rehetra reo manomboka Afrique jusqu'à international jusqu'à mondial makasitraka azy dôly amin'ny fomba fiasany fa iny avelako iny mety ho lazainao hoe nanao ihany iny satria ataonao tsara angambany ihany apetrako iny fa ito antoerana tsy andraikitra ny fédération nge zany manao infrastructure zay voalohany siège natao dia tamin'izaho président zao no misy siège ny fédération malagasy ny baolina kitra ao Isoraka voalohany misy centre technique manara-penitra hoy satria manaraka penitra tokoa manara-penitra tokoa izy amin'izao fotoanako zao voalohany nanatsara terrain kianja synthétique anankiray avec tribune afaka mandray match international tsika ao Majanga ary tokony efa iteny aminao zavatra fa nohon'ny le politika mihitsy no misakatsakana nahazo anahy tsy ahavitako aminao zavatra hafa koa satria raha ny tena hoe zavatra azo atao firenena normal dia efa afaka nanova ny omamasina io koa ataoko entre guillemets mihitsy hoe firenena normal raha resitsika nefa Andriamatoa Amady ny vokatra entin'ny ekipa pirenena malagasy aloha hatreto dia na lalaonosy ary tsika indray mitsanga menatra satria hatramin'ny Comores Mayotte ohatran'ny efa maharesy atsika amin'izao fotoana izao tena d'accord aminao mihitsy any mandresy zay lainga zay amoana chiffre eto raha afaka miteny amiko anao hoe à quel match nandresika ny Comoriantsika zay nge indraindray ataonareo hoe za rehefa miteny an'izay mako ataonareo hoe za miady ampanao gazety manitsy mpanao gazety aho satria ndraindray nareo diso koa sasany aminareo zay zao dia efa diso zay mbola tsy nisy matsy tsika resiny Comore zany mbola tsy misy matsy tsika mety nanao match nul peut-être ndray mandeha fa za aza milaza aminao misy zavatra mampametra mpantaninana amin'io resaka jeu des îles io ohatra zao dia nanao réflexion amin'ireo mpanazatra gasy hoe tsy hafahafa ve nareo tanora gasy mianatra boleto no meilleur joueur amin'ireo nosy rehetra reo alainao nefa ry zareo manao le jeu des îles to resy tokoa tena marina resy zany nametraka réflexion amin'ny direction technique nationale zao hoe tsy mba azonareo eritreretina ve fa sao dia tsika manao ny lohatsika gasy io rehefa manao amin'ireo any satria any no hitrandrahantsika vola dia migafy le joueur raha tsy ilaza aminao jeu des îles farany a tena joueur gasy mihitsy eny mamerina boly hovonoiny le adversaire za ndray Andriamatoa Amady tia metraka fanontaniana aminao hoe nilaza ny zava-bity ianao tao anatin'izay fotoana tantananao zay fa raha ianao ve no anontaniako amin'ireo miohatra amin'ireo le petit baolina kitra malagasy raha samy safidy ve izy ireo hoe manana kianja synthétique nataontsika ohatra ny Saint-Denis ny Stade de France any a Frantsa ary sy ny hoe mba hiakatra amin'izany kanina zany mba zany ve ny tena mba tadiavan'ny petit baolina kitra za nge ngamba nareo tsy manaraka anahy matetiky fa za dia tena tsy afapo en performance izay ny mahatonga ana miantso fanampiana ary zay koa azahoako tsinony zay amin'ny olona sasany hoe rangahy to mahita zavatra foroniny tsy mamorina fa dans la vie rehefa misy échec amin'ny zavatra ataonao une partie misy échec tsy maintsy miantso olona anao manampy anao raha tsy laza aminareo a za nge mba angamba nisany tompona andraikitra afaka miantso ny olona teo alohako anampy anahy ohatra Solo Rajonarvelo efa misy telo taona zay na efa taona président fédération taloha iny manana expérience amin'ny sport international iny ao amin'ny fédération izy amin'izao fotoana zao miasa satria misy zavatra tokoa tokony fanampiana be deaibe ao anatiny ao fa io ange raha mandeha lavitra angamba raha nienina tamin'ny Corène hoe comité de réflexion natsanganay farany pour l'équipe nationale resaka performance iny zavatra iny hoe tsy mety mahazo performance tsika inona ny disposition satria ny firenena manaraka fizotrany zavatra rehetra dia mahazo performance izy ary manaja inona dôly ny azahoana performance zany
tsy ny fédération rery dans la vie mandiana anao naizanaiza afaka miambo mahavita am'gérer football ka azahoana performance tsy maintsy misy implication publique ao tsy maintsy misy implication fanjakana voalohany indrindra ao anatiny io ao fa raha fanjakana no tsy misy impliqué amin'ny gestion na football indrindra amin'ny moyen tsy misy résultat nofy zany résultat zany na ankoatran'izany eto ange misy zavatra matetiky mampime rehefa miresaka sponsor io tsika sponsor zany tsy misy zany raha tsy manao ny asany ara-dalàna koa ny télévision nefa tsy mahafeno io télévision io fanjakana koa nefa ny mahatonga azy anao asany ara-dalàna angamba nareo miara-miaiky amiko fa nanareo aza limité na anareo manana traikefa manana expertise afahanareo mampandroso an'ity asanareo ty mino fa tsy afaponareo amin'ny règle de jeu izany manao règle de jeu fanjakana ny manao règle de jeu ministère ny communication ny tompony andraikitra amin'izany voalohany fanaovana an'izany fa tsy misy zany dia sarotra aminareo ny anao ny asanareo ara-dalàna anisan'izany mbola misy koa amin'ny sponsor io ny any fanjakana manokana raha tsy misy ny politique de motivation fiscale zay efa ataony firenena be deabe na any an'Afrika aza ataonao ahoana moa ny entreprise manambola manao ahoana anao tsy hanary vola par la fenêtre ny entreprise privée dia natao hanao bénéfice ary ampitombo ny bénéfice azony fa raha tsy misy avantage azony amin'ny zavatra ataony dia mécénat zay itsika donation honao andriamatoa maty ohatrany hoe tsy te hiditra amin'le siasia satria ataontsika hoe mety tsy nanao ny fanjakana mety tsy dia nazoto loatra ireo orinasa isan-karazany jery amin'ny taranja sasany any zao ohatra miresaka amin'ny resaka taranja baolina lavalavitsika misy fanampiana ataon'ny fanjakana ianao ve milaza ianao teo hoe ny mpilalao atsika zao tamin'ny lalaonosy teo dia izy mihitsy nigafy mety resaka motivation raha tsika mahita fa nany amin'ny firenena dehibe hafarany a fédération nanao nisany manampy betsaka amin'ny resaka motivation na resaka prime rehefa tsy ianao ve ny fanjakana tsisy azo ny fédération na moatao mihitsy ve anao andraso aloha tapahako anao na ny sport tsy mikasika fanjakana aza na ny sport fédéral sahala amin'ny coupe du monde sahala amin'ny CAN fanjakana ny manome prime BDB ankoatra ny fédération zany tena milaza aminao zany misy ve zany tsy ten'le fanjakana ary ngamba atao dia atao tsika no fidy fanjakana tsy tiantsika gasy ngamba football ihany manana problème tous les secteurs de notre vie quotidienne ananatsika problème dolo io sécurité io zay nge matetika apetrako amin'olo zao fa maninana reo tsy midémissionne fa manino ma docteur reo tsy midémissionne olo maty maro l'hôpital io zanky nianatra sport nianarako teny amin'ny université c'est un choix ohatrany docteur fa maninona ny miaramila atsika reo sy police tsy midémissionne dolo etsika tsy mihaiko hoe misy insécurité be deabe eto amitsika fa maninona tsy misy fa fatany io ny nataony io fa mety tsy avy aminy ny tena mahatonga situation zao satria tsapoko ny fitaovana ampiasainy ka tsy maintsy arery ihany ve ianao andriamatoa maty satria rehefa tsy anao ara ny fanjakana tsy hanampy anao iadirery ihany ianao nefa tsy hisy vokatra ho tonga mihitsy raha tsy asa mety afaka folo-taona roapolo-taona hitanao za am'izao fotoana zao za eo amin'ny fédération manao an'io académie io anisany solution apportena izany hitanao fa za eo amin'ny fédération mamory andreo dirigeant-na club zay mafoy moyen am'izao fotoana zao sy fitiavandreo ny baolina kitra miinvestir amin'ny football io miara-miasa amindreo akaiky mifandinika am'zareo hoe ahoana ny ataotsika ohatrany hoe olo orphelin zahay rehefa orphelin anao dans la vie tsy maintsy mifamorovory anao concerné samby mianjara mitondra ny anjara brikiny amin'ny fanaovana azy Resaka ianao teo Andriamatoa Amaty tamin'reto le hoe iverenako kely le hoe reto mpilalao gasy hoe zareo indraindray no mamerina baolina raisitsika le tany amin'ny lalaonosy farany teo amin'ny lafiny ve tsy misy ninona azon'ny fédération natao fa alefa fotsiny le fanontaniana nametraka fanontaniana ianao ianao nalefa fotsiny ve le fanontaniana sa misy fepetra raisina ihany koa izao zao ny réflexion ataonay am'izao fotoan'izao no lazaiko amin'ny directeur technique national io point anankiroa satria zange azadino fa administratif sy politique ny tena tantanako fa misy ny direction technique nationale misy ny mpanazatra resaka technique ny anzareo ngamba raha maheninareo be deabe ny formation am'izao fotoan'izao ary miara-miaiky dolo nrehetrarehetra mbola tsy misy fampiofanana ohatran'izao eto Madagasikara zay nataon'ny fédération ces derniers temps me répondre io no au niveau ny arbitrage satria
mandeha tokoa ny arbitre atsika raha tsy milaza aminao a vehivavy zao anankiray ny arbitre gasy dia mitsaratra any amin'ny coupe du monde féminine toutes les grandes compétitions na vehivavy na ohatra jeux olympiques présent gasy anatin'izany telo africaine voantso amin'izany gasy ny anankiray beach soccer lazaiko anao gasy miarbitrer hatramin'ny demi-finale na coupe du monde farany teo tany Tahiti kany misy arbitre gasy tsika anatiny ao au niveau na technique zay ekena zavatra sarotra io satria izao nge ny adinitsika matetika rehefa miresaka ny football io tsy mba ohatrany hoe mpandrafitra rehefa itsinao ty azo ty ataonao mahitsy dia mahitsy io rehefa tsara ny fandravetanao azy mais le sport c'est l'esprit c'est le corps c'est l'affectif miditra anatin'ny daholo zany donc tsy moramora ny mahazo performance hitanareo angambany Frantsa ato avec vola be ampiasainy io avec zavatra rehetra io izy io mandady avec les meilleurs joueurs du monde ao amin'ny ao daholo io ny situation dikan'izay tsy ray ihany c'est pas seulement la fédération c'est pas fa ny ankolafiny rehetra dia miparticiper amin'io ka anao milaza hoe iverina am'le rasainao am'le jeux des îles teo a izay ny mahatonga namanao réflexion mandeha tsika zao fantatrareo fanamorona n'le fikambanan'le fédération rehetra ty amin'ny océan Indien zahay UFOI za mbo raha teo moa no président dia nanao compétition zay sur les 3 éditions natao équipe gasy foana no mahazo azy nefa ny meilleur atsika efa tsy mipetraka eto alainy zareo daholo ny sisa eto anatin'ny club eto avec les conditions de vie iainany joueur atsika mbola afaka mandrombaka an'io foana atsika ka ahoana ary tsa tonga saina anao tompon'andraikitra voalohany hoe to tsy tokony ilany reny angamba atsika amin'ny match ny équipe nationale rehefa atao anatin'ny jeux des îles fa tsy aleo ve nareo satria zay ny azoko atao interpellation ataoko zay amin'ny maha responsable voalohany anahy fa za tsy zany no anendran'le joueur izany alaiko fa interpellation ataoko ny direction technique nationale mba hiresaka mpanazatra tokoa andiniky so de mba tokony mpilalao eto antoerana ihany no alaina rehefa amin'ny jeux des îles fa tsy maka reo mila ravinahitra ao amin'ny nosy manodidina misy resaka an'izay indrindra nde andeha matoa mady isan'ny eny fa ianao no baiko na karazany manery akolaka ihany mpanazatra ekipa nationale hoe ihany na alaina ihany na alaina milaza aminao fa raha misy olo midélégué pouvoir amin'ny fitantanana ary mety aza dininareo fa mety zay angamba tsy aresianareo anakay tsy aresian'olo maro anakay io amin'ny élection io parce que za anisan'ny olo midélégué pouvoir amin'ny fitantanana raha miara-miasa amiko anao mba essayeo ndray mandeha raha afaka iara-iasa amiko anao dia ho hitanao fa za rehefa chef dia mampiasa olona rehetra amiko ao ary zaho a dia anisan'ny zavatra haiko io manao chef satria za miaiky ny zavatra ianaran'olo za tsy mba miamba zavatra tsy haiko zany rehefa tsy haiko milaza tsy haiko ty aleo izany mahay an'ity alaitsika tsy marina velively zany filazana hoe milaza aminao za fa tsy marina zany fa za ndray dia manara-maso misy zasaka mandeha mihitsy ary hoe mpilalona avany amin'ny mahajanga mba atao misimisy fa avany andre matoy amaty zay ndray nge fa fombatsika gasy zay ny defa tsy vahiny amintsika zay raha tsy laza aminao fotsiny aza za milaza aminao hoe mpiasan'ny fédération zaho na maty mpanavakavaka rapoko mihitsy nitenenindreo anakay dia ndray mandeha nyteny tao mpiasa aminay ao fantatrareo moa fa 90% mpiasan'ny fédération merina daholo mpanavakavaka ve za mana droit hitsaran'izany manina tsy mangalaka olo hafa avy any mazangary za na avy atoerakafa olona mpanavakavaka manao an'izany ary manontanian'ireo reo olona miara-miasa amiko reo fa aza dia mihaino an'le gnazy an-tany reny dia hoainareo hoe iza le amady lazainao mpanavakavaka iverina resaka teknika kely andre matofoloan'ny fédération ny taranjabolina kely zavatra hita zao avy eo moa mety resaka ihany resaka hoe fifananam-pirenentsika na ny fedina any amboarana ny fedina tompon-daka fa misy fotoana zao zay zao hitako hoe tsy ampy ho an'ny malagasy mihitsy ny ekipa-pireneny tsika rehefa misy échéance anankiray lalao nosy fiatrehana ny fedina fifantsana fedina tompon-daka any Afrika na fiakarana mondial zay vao misy fampifondronana misy trêve international maneran-tany fa tsika tsy hainy mihitsy hoe misy fampifondronana indray hony sa maka ho azy ihany zay ve tsy atao hoe cléma ihany koa ny antony satria zao ny an'olo ange reo ekipa-pirenena rehetra reo voatantana manomboka amin'izy benjamin
minime cadet senior mbola misy aza intermédiaire ny espoir le matetiky manao jeux olympiques izy raha ny football faute de moyen lazaiko aminao io dia tsy misy ireo équipe baka ambany rehetra reo hatram'izay vozaotsika misy mametraka en place ny équipe pirenena permanent petraka ao io na io angeaza raha tena izy tsy andraikitra ny fédération io fa andraikitra ny club privé satria vola be io am'izao fotoan'izao koa raha anao investissement anao rehefa manangana école de foot ianao imagineo fotsiny fa raha mahatafavoaka joueur roa anao anatin'ny centre de formation ka lafinao any ivelany any raha manana niveau tsara base ampy tsara iny milaza aminao farany ambany angamba mety azonao agny amin'ny 300 000 dollars 1 euro 400 000 euros izy ambanimbany aty ary jusqu'à l'âge de 23 ans les joueurs io rehefa mifindrafindra any dia mahazo tombony foana anao fa tsy misy io tsy privé mba misy tombonao atsika marina ve betsaka iny le mivoaka ohatra raha tsy laza tsy eo amin'ny nosy rahavavy reo tsika andrematoa amady ka io dia fivoahana azoko atao aminao hoe anarchique ohatra amin'izay ary ny problème ny football gasy izay koa moa anisan'ny mampitabataba ohatra nyreo pila ravinahitra la réunion taloha satria zany laza hoe anisany échec ny football malgasy dia io fandefasana joueur makao la réunion io ola azavaiko aminao le izy joueur atsika rehefa avy ao la réunion na mahay matoy niny izy avy eto ny niveau ny football la réunion ambany dia tsy misolotra ny joueur atsika io par contre ny joueur avy any amin'ny pays africain tonga dia mandeha any Europe izy ary tsy vitan'izay koa fa ny mpilalao ataontsika hoe nivoaka atao amin'iny firenena iny dia manampy ny firenena izy ohatra les anciens professionnels avy amin'ny pays anankiray dia manampy ny ivoahany tanora ho aminy mandeha any amin'ny club lehibe ireny amin'izao fotoan'izao voasambany mba misy ange joueur atsika be dia be amin'izao fotoan'izao nianatra football teto tsy hoe teraka tany mila ravinahitra mandeha any France zao mino a dans 3 ans 4 ans mety manana joueur atsika en première division am'izay fa nefa ne imagineo atram'izay hoa 50 ans nisian'ny football iake malabary izy ray no mpilalao gasy nianatra bol teto ka lasa première division ka io ngamba na eninareo tatoato zay mba mety anaranay dia ohatra i dafe farany teo efa nalainy la réunion ny adiako amin'ny gasy mitondra club ao la réunion hoe aza mandeha anao dafe fa ho karakarainay ianao ampianay ianao aleo le tsy mandeha any en France any no intérêt ny la miakatra ny niveau ny la mahazo vola ny club ny alanao ary tsy vitan'izay fa mbola mahazo ny rentabilité n'izay ny équipe pirenena malagasy inona nefa Andriamato Amady ny mahatonga an'le hoe maika any la réunion daholo no mandeha le izy aloha tsy dia azo amena tsiny loatra satria imagineo moa maheno ny parent hoe zanako mahazo 20 millions 1500 euros nge dia fa 20 millions zany maheno an'izay fotsiny rehefa mivadidoa normal ary misy fiten'izay hoe maskiny tsy mahadigny raha ela zay dia zay problème dia misy anankiray zao anisan'ny joueur tokony tonga lavitra be mihitsy badeo asa mety nieninareo zany mpilalao zany c'est un phénomène ohatrany Messi ireny izy tazomina hoe aza mandeha aloha aza mandeha ka tsy misy kosa le vaolana misokatra ho anazy ohatra hoe raha afaka natao ohatrany hoe nikarakaranareo ny dafe ve ka izay mihitsy natao anazy fa tsy nety izy ary hono Andriamato Filoha matetika ny fahitako azy hoe miona amin'ireny équipe reny hoe tonga na recruteur reny aty amintsika ny tsika nefa tiana fionana ataontsika hoe fionana international raha ny malagasy tsy hita tableau mihitsy ka so dia izay koa no mahatonga ny hoe tsy misy mahita le mpilalao gasy manana-talenta anapikely fotsiny Andriamato Amady miala tsiny ianao mandehandeha sy mivezivezy io sy lay atao hoe n'autorité fanananao raha misehatra iraisam-pirenena ve tsy mba ahafahanao mba mikarakara ohatra na dia hoe fionany iraisam-pirenena izay nge zao fa anisan'ny zavatra mety mahadiso fijery maro amin'ny statuko tsy azoko atao ny manao transfertna joueur ka tsy transfert fa ohatra hoe namorana lalao iraisam-pirenena lalao iraisam-pirenena dia mba hitany olona ny malagasy zay voatsela zay à un moment donné nandeha tany Iran nanao bôly zao zahay misy mpanasa fa zany tsy nety satria
ankizy mbola kely ny tadiavina andeha ho any Libye anareo ngamba mpanaraka vaovao eto aiza hoaiza na premier ministre anjareo aza navandreo otage ahoana ny andeha fazako zanaka gasy andeha ho any Libye amitsika miteny zao tsy possible ka misy zay fa tsy be opportunité nzay fa ny olona rehetra manao match amical evelany io raha tsy laza aminareo fa ny ekipa pirenena zany ange zany ma ekipa pirenena anazy fanjakana no miatoka ny ekipa pirenena ny pays anankiray ka eo matetiky ny adisona mety tokoa moa zany le ministre na le premier ministre rehefa hitany le mpanao gazety miataky an'le amady foana ny problème ny fatrizy de miafina tokoa izy tsy raha ino raha vai fa raha teneninareo ny tena marina hoe tsy amady ange ny problème n'io fa ity ny problème tsy manao an'io mety hoe le mpanao gazety ve zany napiady anao tamin'ny mpitondra de tsy nitiava mpitondra anao hatramin'izay de tsy zany tsy de problème tiany mpitondra na tsy tiany mpitondra volaninao io fa ny zavatra ataotsika ankizy gasy tsy amady ange ny bénéficiaire n'iny zay déplacement international ny anina zay fa c'est le ankizy gasy rehefa mitondra ve anao rehefa tsy tianao le olo anankiray eo de le ankizy zany vonoinao ohatra fotsiny lazaiko anao hoe tsy tianao ohatra tsy fantatro directeur ny établissement scolaire anankiray de sakananao dôly en tant que ministre ny enseignement secondaire anao sakananao zany le mpianatra ao tsisy afahanao baka na tsisy afahanao amin'ny examen tsy zany angamba ny responsabilité sy indrindrandrindra tsika gasy zay malaza hoe mino zanahary tsika ataoko angamba la moindre des choses dia manatanteraka an'izay amiko fivavaha zay ary eo koa mangamba ny problème sasany tsy tiavanao anakay parce que za j'en fais partie na malagasy zay masamy teny zao ny anany fivavahako ary tsy alako io vitsy ange miteny an'izany za milaza aminao hoe za silamo ary za tsy ala amin'io mihitsy ary manaja an'io za ary inoako io nininona ny zavatra hitranga vitsy angamba ny silamo rehinao asaky lazan'izany publiquement ohatra ny hitako masika amin'ny fanjakana mihitsy Andriamatoa Amady miezaka mba hanitsy ohatra ny olo normal satria droit en tant que citoyen mi-interpeller koa fa tsy zay nge le problème tsika zavatra tokony ataon'ny mpanao gazety sasany zany de zany isan'ny manao koa manao an'izay de hany lasa mana rancune tokoa angamba ny mpanao fanjakana sasany fa nefa io raha za nge mitaky ho an'le jeunes fa tsy mitaky ho anahy fa lasa otage ny fanjakana sy amady ane le mpanao zany ino angamba le fanjakana tafarataty tsy nisy an'izany problème zany fa tsika koa nge mahafantatra ny fanjakana ny ainako napisan'ny problème zany tsy nidina ny bandalabe teny nareo jiaby io raha tsy raha ny normal le fanjakana taloha iny fa zao moa izy mila overinareo ndraiky asakasaka iresaka ivena teknika ely lovarapa Andriamatoa Amady resantsika teo hoe ny fionana iraisam-pirenena sy ny karazany fa raha iverina eto amintsika araky nefa lazaiko teo fifanana-pirenentsika zao ny amin'ny akabeazany de systemana coupe daholo zany hoe rehefa tena atambatra le fionana tsy de tena ampy loatra matetika lasa rehefa miakatra amin'ny sehatra afrikanina otsika de ohatry hita ihany le lesoka hoe mora reraderaka tsy de manalazo nady tsy misimisy hoe fomba hanatsaratsika an'io raha tsy resaka fa ny système championnat tsika hoe tena misy ekipa 12 enina ambin'ny folo de miona amina lalao mandroso sy miverina mihitsy miaraka amin'izay mety hoe fampitaovana afana na de tsy anao professionnel ary tsika hoe semi professionnel tena marina zany raha resanao zany fa ny adidinao anatiny satria efa fampiresaka an'io koa zahay matetiky ary miantso mihitsy aza ny technicien manana expérience amin'ny gestion na football anampy anay fa tapidalakale foana un certain moment zay mahatonga ny championnat de Madagascar mixte azoko lazana azy hoe na système batara hoe tsy coupe du championnat mba ampitomboana an'le nombre de compétition coupe mahiny fa mazava coupe de Madagascar hatram'izay mandeha iny santona iny ary zany ange tsisy mpiteny zahay anisan'ny fédération zay manao ny compétition nationale tsy tapaka isantona misy ihany sasany koa manao fa vitsivitsy reo fédération mahavita an'izay isantona mizotra ara-dalàna tsy miandry ny ministère en sport tsy miandry ny tafita fitana manao an'izany mizotra ara-dalàna zay sorana ireo partenaire ohatra Telemas THB zay manampy anay lalandava amin'izay organisation zay io système match ataotsika io azoko atao milaza aminao hoe azo ialana io hoe ampandresena sur le plan technique ihany raha tsy ilaza aminao io système tsika io nge mitovy amin'ny système Brésil
nefa Corinthians il y a 2 ans zay izy champion du monde tamin'ny club donc zany zavatra hafa tsy dia zay système zay loatra no franc fa ahoana moa eo ny encadrement eo ny infrastructure encadrement lazaiko zany na ny fitantanana an'ilay club na les joueurs tantaninao mihitsy anao ve dia mba mieritreritra mpilalao anankiray miaina amin'ny 1,5 million farany be isorako déjà an'ireo président club mahavita manao an'izay fa zay no iainan'ny joueur anankiray ary eo ange lasa lazainareo ndraiky hoe miataky fanjakana satria ny club rehetra normal dans le monde dia maha subvention isan-taona avy amin'ny fanjakana à travers ny fédération azonao zany payeny iny amin'ny fédération fanjakana dia ny première division ohatra mahazo an'izao isan-taona satria service d'intérêt général io raha tsy eo Maurice fotsiny fantatro ny première division zao 25 000 euros par an no mainy fanjakana azy à travers ny fédération deuxième division 12 500 euros bien 2 500 euros par an donc mba fa misy kely hoentiny le président du club avec les sponsors madinidiniky iainany ampifonctionner an'le club raha ilaza aminao za ohatra club anankiray fotsiny en Afrique reo club lehibe zay mahazo titre en Afrique reo minimum ny budget de fonctionnement reo 3 millions à 4 millions de dollars par an nefa ny farany vola hitanay ohatra amin'ny fédération 600 000 dollars par an budget nay io nge tsisy nofinofy io tsy zavatra cinéma zany io resaka investissement io resaka rentabilité ny asa ataonao rehefa tsapy ny investissement anao aza mieritreritra io tiany vokany tsy afaka kôtikôtina mihitsy ka reo orinasa be tabe miroborobo eto ka izy lazaiko aminao zany reo orinasa reo midépendre amin'ny fanjakana atsika mahay zavatra hafa no mety négocier ny fanjakana aminazy fa tsy zay resaka football zay sa miankina amin'ny football miankina amin'ny choix politique io raha tsy ilaza aminao za Rio Tintony any Guinée dia manampy ny équipe nationale guinéen satria fanjakana guinéana mifampiraharaha aminy fa tsy mety tsy mifampiraharaha zavatra inona moa ny débatsika eto amin'izao fotoana zao tsy hoe mandeha toerakafa ny oui ny fédération nga tsy afaka mifampiraharaha aminy tahaka ny fampiraharaha ny fédération inona ny intérêt ny Rio Tinto amin'ny fédération inona ny intérêt ny amin'ny fanjakana fa tsy intérêt ny amin'ny fédération fa travers ny fanjakana ny manampy an'le fédération azahoany an'izay ary le fanampianazontsika any amin'ny fédération ny irasa-pirenena baolina kitra ve tsisy afaka pitika kely mba ho fanatsarana n'ilay fananam-pirenena ohatra fantatrao fa 40 000 dollars ao anatin'ny 250 000 dollars no alloué amin'ny budget mandeha amin'ny ekeny FIFA mandeha amin'ny zay iny anatin'ny budget inona moa ty football masculin zao zay manko les compétitions nationales am jeune eo amin'ny 50 000 mahery kely eo nefa isan-taona zahay dia mitondra n'le moins de 20 ans reo amin'ny COSAFA zay atoato isy an'izay compétition zay imagineo mandeha en Afrique du Sud si donc miprépare an'izay facilement lany zay nefa mbola manao compétition ndraindray manampy an'ireny structure privé reny zahay rehefa mba manao ny compétition ohatra Jesaya ohatra tsy fantatro misy club misy structure ny Diego manao compétition de jeunes ary dia manampinampy an'ireny madinidinika avec des matériels zay ny azo eto iverena kely le fanontaniako teo hoe tsy afaka mifanaraka amin'ny reny le orinasa lehibe reny ny fédération na amin'ny resaka atao sponsoring sy ny amin'ny resaka image fotsiny ara hoe société anankiray mampiroborobo ny fanatanjahantena na ny baolina kitra amin'ny firenena anankiray tsy manintona ny zareo ve zay tsika ange miverina madama amin'ny resako taminao voalohany teo image moa inona ny voany tsy za angamba no ilaza aminao c'est la télévision zay angamba ny meilleur zay no ty lehibe indrindra amin'izao fotoana zao ampivoaka image c'est la télévision nanareo aza otage ny fanjakana io amin'izay mino antany anao tsy irinareo rehetrarehetra io ve ny azahoanareo manao retransmission directe sur le territoire national tsy zay ny problème nareo rehetra atramitsika miteniny zao tsy azonareo io zavatra zary mba antany anareo koa nareo to tsy mahavita miady ny asa nareo zao ianao président vao mitondra an'izany resaka zany ambony latabatra eto tsy afaka miplaidoyer an'izany anga ianao na hatramin'izay arany tsy
anao moa tsy de hitako loatra en tant que mpanao gazety fa nytanio ry Roméo reny miteny an'izany foana izay lazaindreo anao hoe masika ary mety izay fa izay le izy miplaidoyer an'izany foana partout ka ataoko ahoana nanareo tompony aza tsy miplaidoyer azy nareo miforotra eo tsy mahazo an'le autorisation nareo dia miforotra eo tamin'ny MBS tsaroko MBS mahazo nareo tsy mahazo dia nareo mangina za nge dia raha mideniady angamba za hitanareo poretin'le rangahy iny ava za tsy nety poretiny nareo mpanao gazety haiko ny porety mihitsy nareo dia nagneky na ny chefinareo aza izy nibaiko azy hoe ihany ny atao lavitry ny mpanao gazety dia maneky dolo nareo iako angamba ny discipline anankiray tsy nazony natao an'izany dia za tsy miambo football ihany tsy naneky hoe izy misy olo hafa tiany atao eo ny monde ny football dia tsy naneky non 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 ihany na ny anay zany ange mba tokony mba zavatra tsaronareo koa androany hoe tsika ty le re tsy dia tena ny kanosa tokoa tsika ty zay mitsy fitenenanareo anazy iny tsika vy dia tsy nahavita nataony amady regny mba mirésiste dia izy farany niongana manaraka nyty baolina kiritia nefa zay zao vao naheno an'izay resaka plaidoyenao amresaka hoe na droit de retransmission amin'ny fahita lavitra rehetra fa toa dia ivadia kely ihany ako inona zany ny tena mety hoe mety roviana zany tsika mba hiakatra amin'izany dingana famaranana na fazy finalan'ny kanina zany zany ane zao nle ny fiatrihana andreo le lalao iraisam-pirenena ataony bary ana scorpion taloha zao mbola nabetsaka sy namaro mpijery baolina teo amamasiny zao efa memena li satria ohatrany efa tsy dia atenaina ntsony fa premier tour de vita indray reo fomba fiteny ihany moa anatykatsika moa fa zatra hoe premier tour de vita nge nampianarin'olo tsika an'izany donc azagaga tsika re zay ny hoe premier tour de vita io donc ino ma ty ny s'étendre amin'ny zavatra bebe teto amin'ny firenena zany ny premier tour de vita ino ma ty atsika io satria za raha vao mihaino amin'izao fotoanan'izao dia te zavatra zay tenen'ny président igny dia fa gasy iny foana koa teneniny indrindra nytaona fa anareo milesaka io resaka retransmission ilaza fotsiny ary a izy aminareo chaîne de télévision eto Madagasikara mba nanao ohatra ny télévision rehetra nivelany ihany hoe na avy aminay ao nilaza hoe za rangahy vidy matchnareo ty ka masarotra an'le izy ange président misy règle mazava ave ny télévision malgasy nataon'ny ministère de communication io ka mibénéficier an'izay anao rehefa betsaka ny mijery an'ny télévision anao dia mahazo an'izay anao tsisy valio za amin'izay fantaniako inona ny azonao intérêt-nao inona ny amin'ny resaka commercial ohatra apetrako aminao fotsiny hoe raha toka tsara ny performance amin'ny baria azo amidy tsara mihitsy amin'ireny orinasa mpanao publicité ireny hoe andefa match amin'ny baria zay nefa ny olana match amin'ny baria dia efa tsy manintona ny olona ntsony match amin'ny baria dia tsy te hiditra amin'iny ataontsika hoe plage horaire natokana ho amin'ny baria iny io ange mifampitohy be dia be aza raisinao amin'izay ankolafiny ray izay ihany le izy fa io raha tsy ilaza aminao za mbola nahita ve anao entraîneur mitravailler joueur anankiray ou lasa star ça c'est le rôle de la communication ça c'est le rôle des journalistes fa zay nefa za tsy afaka nomenareo tsiny an'izay ino moa ny intérêt mety azonareo anao an'izay zavatra zay io lazaiko eto ny fondamentaly amin'ny problèmetsika raha samy nipetraka atsika ka samby ny aiky ary zay nge mahatonga atsika zay olo mahazo fanjakana io maneritery antsika io na tsika tompony aza tsy tahitra miady amindreo rehefa reo eo tsika manompo zay ololany eo tsika manginy indrindrandrindra nareo le ataotsy hoe contre pouvoir tsy faela atsika eto na eno hoe za mba antananareo kely fotsiny tsy faela atsika eto na eno hoe alalao io asa fanaova gazety io nomeny fanjakananareo zao nareo tamponinareo journaliste io ministère io inona ny zavatra mitranga nareo ndray manohy raha tamin'ny arema tamin'ny socialiste taloha reny tsy za zavatra mitranga amitsika eto amin'izao fotoana non on est dans le même problème ka antany anao any ivelany any matsy anankiray raha tsy laza aminao nareo miteny matsy ratsy io hoe football ambany performance io za afaka mivarotra baolina any amin'ny télévision ivelany fa manino nareo télévision eto Madagasikara tsy nividy baolina même 1 million za koa ndro mipeye nareo mandeha eny
andeha retransmettre an'le match saetanany io andriamato amady rehefa ratsy ny entana midinao izy moa nividy anazy eo le olo andafy andreo zany mangalaky entana ratsy fa nareo eto Madagasikara zay tompony miaraka etony mahita hoe entana inona moa zany ny entana azotsika taiza zao nydingana farany zay azo ndreo piranakliobatsika na nikipa pirenena nivarotra amin'ny Egypte anteny Jesaia niadiako tamin'ny ministre anankiray io zay nifampiresaka amin'ny ambassadeur ny Egypte saiko omeny ho forceny zareo amena gratuit le match non pas question avia misy vidiny io Jesaia manginy anareo antanio misy témoin zany vidiny pendant 10 minutes nefa tsy fatsita atao avant le match mbola vitanay nivarotra ny match io 50 fa inao ve nefa andriamato amady mieritreritra fa raha ohatritsika ao anatina poule anakefatra ny ekipa pirenena malagasy atao hoe navita atao hoe lalao efatra izy na telo tsara toerana mino ve anao fa tsy ho lafo azy lay vokatra ny pariady zay ve moa zavatra nisy nefa atao anatin'izay volotona ndasoma eo ilaza hoe eo ndray zao volagninareo hoe anao mady de tena critiquer anay mpanao gazety meko exemple zao nareo za mahafantatra football any amin'ny pays de l'Est iny en Europe inona nefa zavatra azonjareo am'izao fotoana zao rehefa manao match izy contre l'Allemagne fantatra fa 6-0 izy 4-0 izy fa vitany any aminy tsy mahazo vola izy fa ny télévision allemande mividy an'iny match mandeha any amin'ny 5 millions d'euros karaha itenenao zao de batao mady kikany tsy mba miala sain'ny Allemagne izay izy oa mifameny io tsy mandeha singany zany ny football ny infrastructure io raha tsy nilaza aminao fotsiny a na tsika nge raha tena règlement coupe du monde no arahana de efa tsy mahazo mandray match international io mamasina io satria am'izao fotoana zao dia efa individualisé dôly ny place fijerena baolina iny gradin iny zany tokony misy an'le seza regny jereo moa ny stade en Afrique rehetrarehetra io na ny pays mitovy amintsika efa zay dôly nareo ve tsy mametraka fanontanina ndraindraiky hoe za moa nanao sangisangy an'izay de nilazain'olo hoe anao de contre foana raha tsika ohatra champion du monde amin'ny fandihizana mety gaga ihany za satria ny stade aza navana spectacle boîte de nuit mitombo be de be coliseum zao vita fantany anao dans le cadre ny football ankoatra ny nataony tsiranana teto Antananarivo stade ça fait 70-72 ny ala tsiranana izy nanao an'io mamasina io sy nanao an'io anina io de tapitra am'izay na iny nataony igny aza dégradé koa hoy ny fitenin'ny technicien moa hoe champ de patate mamasina am'izao fotoana zao mbola tsaroako na zahay tamin'ny université regny eo 67 hectares efa misy terrain anankitelo io komy io finanaovanay baolina io zany ankeny fampivoaranao ny football zao nefa lasa fanaovana tsena varotra le izy tsy azo atao ve nanao extension ny ville Antananarivo toerakafa nasina centre commercial ohatra ny firenena rehetra io manao marché en plein air en dehors de la ville zay micréer zavatra maro iny nantsika de io foana satria ty terrain ball misy maire sasany moa de alafo ny parcelliser ny terrain ball de ball ino ary ilaitsika hiakatra io ny ankizy kely nge ny inaran'ny ball voalohany raha tsy laza aminao ny toerana haiko ohatra ao Majanga le camp kely no ny anaran'ny n'olo ball voalohany le camp kely io tsisy toerana navanao azy tsony anatin'ny quartier alafo ny maire dôly ny espace malalaka développement ny football ino ary tadiavinao anatin'izay karofina ho atsika zany le matoa maty mba hiakatra amin'izany phase finale zany eneny tena tediavin'ny paty baolina kitra ary raha tonga zay tena hoe mivena le engouement ny olona am'le ny olona zany zao aloha ny olona mijery Premier League amin'ny télé azagaga anao fa rehefa tonga zay fotoana zay eo zany malaky miongana indrindra amin'ny football fa izy nilazaiko aminao teo io zay nahatonga anay nanao solution radicale am'izao fotoana zao hoe andao zay moyen mba azotsika ty manampy moa ny fanjakana araba soa batsara vao maika tsara zay tsy manampy izy dia azotsika tao miaraka amin'ireo privé zay efa lohandohany anatin'le partenariat anay efa hita am'izao fotoana zao fantatrareo fa misy mpanoana ihany zany ny baolina zany magaganaka nareo vola hoe tsisy mpanoana io
misy mpanoana mato misy zavatra mitranga zany hoe misy ataontsika hoe manintona ny mpanoana ihany zany hoe misy intérêt ho an'ireo le société orinasa reo ihany angamba reo orinasa reo mbola tsy nisy fotoana reo nilaza hoe tsy hitazona foa tsy hanampy football am'izao fotoana zao zahay manampy football ary za moa tsy ilazany discours ndreo aza discours ndreo aza mandeha lavidavitra hoe raha mbola anao eo zahay dia hanampy an'io football io fa izao ny zavatra tianay ny développement ny football miainga amin'ny fotony ohatran'izao engany mba tsy hotara loatra zay ka izy hoe efa mivoa zao ny centre de formation zay mantsy zao misy an'ity le hoe akademia ny baolina kely ity zao nefa ohatra hoe sedra olana indray resaka alatoana dia zay ve mbola mady indray ny problème ny alitra taona zay eo za antany anao koa ary satria le société iainantsika mihitsy ny tena famanahirana milaza zao sasany hoe fa maninona tsy sanctionné nareo za moa iza présidente fédération de football singa ny zavatra kely ohatran'io na ny tompona andraikitra ara-politika ameny vahoaka fitokisana aza tsy mahasama andray disposition hitanareo alitra taona tamin'ireny sport scolaire reny za un petit président fédération de football andray disposition iny ianao tsy afaka mitoro moa za mpanabe ny asa taoko ohatra zao rehefa nivory zahay tao anatin'io nyresaka tamin'ny partenaire privé nay aleo éduquetsika reto ankizy reto nangalarina ny taonany nanaiky izy am'izao fotoana zao fa nangalarina io taonan'io averitsika ry zareo satria fa nandanina vola ny détection n'io partout dans le pays de naverina ry zareo fa naverina ary natao amin'ny catégorie d'âge réel zay misy azy igny satria intérêt ho an'ny Madagasikara foanareo sur le plan footballistique zay zao ny mesure andraisinay am'izao fotoana zao zany ilazana amitsika fa tsy mora ny mitatana amin'ity tanitsika ty eto na nareo angendraindraiky hitako sahirana ihany sahirana nareo mpanao gazety tsy mahasamy critiquer ministre mihitsy nareo matahotra ny fiainanareo nefa firenena rehetra ivelany any mpanao gazety dia mitsara Watergate tsy mamaky gazety ihany koa zany le matofilo misy sasatsasany fa pas le tena chef vangoinareo tsy mamango chef ihany ono Andriamatoa président te antany anao a hoe misy ihany le partenaire privé zany hoe misy ihany zany reo le orinasa araka ny efa niresantsika tao hoe mahita intérêt ihany tsy afaka hitarinareo amina orinasa bebe kokoa ve io arinona le atolotrareo ho an'ireo orinasa reo mahatonga azy hoe manohana tanteraka an'le fanatanjahantena tsy afaka hitarina ve amina orinasa bebe kokoa sa hoe orinasa ty ihany dia ty ihany satria ny lokonay ihany nareo fa nareo zao nisan'ny chaîne de télévision eto Madagasikara station anankiray satria anisan'ny mpanao gazety eo amin'ny lafin'ny télévision admireko satria manao recherche izy ary mantany izy rehefa tsy fantany kony iny ary ndraindray mamoaka hevitra tena constructif be zay mihitsy izy matetika aminay ary zareo efa ny ay moment donné aza nifandinika an'io zahay dia tojo amin'ny raha volaniko aminao zany tapitra eto Antananarivo foana le izy dia eo anao misy zavatra zany tsy azonao ioarana mihitsy raha vao miteny hoe tsy azo oarana le izy avy amin'iza dia vilanareo ndraiky hoe amady ndraiky hiatake an'izao za fa tsy teny hoe avy amin'iza nareo ihany mamaly azy ny fantaniko aminao Andriamatoa Amady hoe inona le zavatra azonareo fédération ihany atolotra an'ireto le orinasa reto so mba misy orinasa hafa koa any tsy mahafantatra an'le izy tolotra azy io azaka resantsika io hoe za tsy hanoy azy même la plus belle femme du monde za ny azoko atolotra azy visibilité sur le terrain visibilité dans le cadre de manifestations sy événements du football dia izay ihany zavatra nanako azoko atolotra azy fa ankoatran'izay afandray ny tokony intérêt ho azony ary eo moa nareo hoe tsy mametram-panontaniana ihany hoe fa maninona firenena zay azo atao tsy mananinninona mihitsy nefa manao effort am'izao fotoana zao zany Benin zany azo atao hoe tsy manana katao firy tsy manana karena firy nefa manao effort en matière ny sport indrindrandrindra en matière ny football ary tsika tsafenina ary misy sasany aminareo aza complice amin'io tsy dia te miteny zavatra marina ndraindraiky za tsy teteny azy io foana fa nareo manitikitika ndraindray nareo ohatra nisy compétition anankiray teto dia mandainga amin'ny vahoaka mihitsy nareo am'le izy
moi j'ai pas voulu aller tena lavitra fa mba okare mangataka aminareo ny réalité rehetra ohatra zay ilaza aminao za ny football nge dia zahay rehefa manao compétition de miditra am'le compétition ou tena nisangana no manao azy ohatra nareo mahafantatra rehefa misy baolina teto zany Drogba zany tonga ty izy zangy hoa président na fédération ndray mandeha za ao am Carlton nipetraka Côte d'Ivoire une équipe nationale malgache ary Ilafy de anatona an'le collègue quoi président de fédération de Côte d'Ivoire atao am Carlton de sarotra mihitsy nidirana eo fa public be de be eo miady mila hitany Drogba de inona fantanina petraky indreo amiko ianao président ahoana matitsika am dimanche leroa matitsika am dimanche antanina ndraiky anao ato fa tsy Ilafy azonao ny an'olo ohatran'regny même ratsy ny anazy iny le public io football io amin'ny anazy iny izy ataony zay soteniavany amin'ny anazy iny fa na ny anao aza tsy tianao sy zay mahastar azy izay no mampimotive an'le joueur taloha nge tsaroako zambo kely sarindry dezy ramasy reny amposinay na anatin'ny cahiernay satria mahita ny manao reprise de volley anatiny ihany nanao ça motive les joueurs à travers la presse de sampy maniry anao zavatra tsara foana anisany développement ny football reny am'izao fotoan'izao nge rara anao mahita sarina joueur vitsivitsika ihany mpanao gazety hitako mba manao interview ny joueur anankiray lehibe zany hoe anareo fitsy raha tsy ilaza aminao bolide zao vo avy ny signé ny ataontsika ninina tenenina c'est aujourd'hui le star malgache satria any am joueur de hockey club na deuxième division ary de renom no misy azy il vient de signer un contrat nanao prolongement de contrat de tsy mahita ahoana moa za bolide ankizy mitady motivation na ny fireneko aza tsy fiera amin'iny zavatra azoko ataoko iny hitanareo tanko aza de diso miataketsika hoe le fédération ihany tsy manao ny asany fa be debe tsika amity tanitsika ty ny tsy manao ny asany za za mba afaka milaza hoe fédération foot mba manaonao kely ihany izy amitandrify azy ianao mbola vonina nohitra amin'ny firy-taona fitantanana fédération amin'ny heri-taona ve zany ianao mbola candidat za aloha de afaka milaza am'izao fotoana zao satria miaraka amin'olo maromaro ary zay koa nolazaiko hoe misy stade ianao eo amin'ny fiainanao rehefa dictateur manao de anao tompony manapa-kevitra amin'ny zavatra rehetra fa ohatrany anay miécoute olo sady miara-miasa amin'olo maro io dia ny ana tsafeniko anao misy entité be de be no iarahako manapa-kevitra ao ny membre ny fédération namako ao ny collègue sur le plan international ao ny instance ambony zay mifeny football reo rehetrarehetra reo de mifandinika amiko hoe inona ny tokony atao raha reo no dans l'ensemble manapa-kevitra hoe mady avela ho any am'izay io aza mipetraka amin'io mady andao tsika hiala am'izay nao ty ny fanarahanay zao am'reo collègue comme fédération malgache de football de hoe andao tsika d'autant plus moa tsika raha teo no natokisana rehefa nanapa-kevitra ny fanjakana ny teny laza amitsika hoe angatao ny organisation CAN U17 en 2017 dia andao tsika nao an'io le taperitsika eo ny mandatsika mba porte de sortie honorable ho antsika zay inona ny zavatra objectifnay c'est de qualifier ces jeunes à la coupe du monde mba au moins hipetraka amin'ny tantarany Madagascar hoe mba mandray anjara na amin'ny coupe du monde de jeunes aza am'izay fotoan'izay zany hoe mbola tsy hanao alternance zany Andriamatoa Mady fa hiandry an'io le za moa ve no manao ny alternance madame anao mety dictateur madita angamba anao tena miaina anatin'ny dictature tsy za nge no manao ny alternance fa ny électeur no manao alternance zany hoe mbola tsy hanokatra tsy fantatro zahay no ilatsaka zay fa tsy fantatro na hifidy anay reo olona reo na tsy hifidy anay zay ndre zavatra hafa zay donc l'alternance ne se pose pas la question avec moi mais se pose par rapport au monde du football. Le monde du football le monde du football malgache qui est composé de 22 régions, 22 ligues. Misaotranao Andrea
Andriamatoa Amady namaly an'izay fanontaniana izay mbola maromaro ny fanontaniana tiana napetraka taminao nefa moa ny fotoana voafetra ihany ka manome fotoananao indray zay amin'ny manaraka misaotra ihany koa ny Rina Rasoava ny araka tamiko nanentana ity fandaharana nanodidina ny baolina kitra ity. Misaotra anareo ihany koa mpanaraka anay eto amin'ny fandaharana salangalanga ny araka taminay androany mbola manome fotoana anareo indray zay amin'ny herin'ny anio toy izao. Mandra-piona tompoko.